mitanga, ny fahasamihafana eo amin'ny firazanana, tsy fivavahana zany, tsy filazan tsaran'i Kristy zany. Fa eto amin'ity Isaia 43 ity, manrava ny hevitry ny fisarahana andrindrinan'i Jiosy, rava hatreto zany, fa any rehetra ny fanjakan'Andriamanitra, any rehetra ilay Jehovah Andriamanitra, izaho dia izaho ihany Jehovah. Ary hatramin'izany andro izany dia izano izy hoy Isaia mpaminany, miasa ka iza no asakan'izany. Ary ny adalan'izao tontolo izao indrindra no natsoan'Andriamanitra mpahamenatra ny endry, ny ivarazana ary ny tsinitsinina amin'izao tontolo izao indrindra no natsoan'Andriamanitra hampahamenatra ny mahery. Ry olona afaka natsoan'Andriamanitra, ry fiangonana nampianarina ny ovelona amin'ny finoana an'Andriamanitra isika fiangonana nandritr'izay volana septambra izay, inona no antso ampitaina amin'ny fiangonana kristiana? Olona natsoan'Andriamanitra ho azy dia tokony hatsapa fa tsy ny heriny no hanatanterahan'ny asa sy ny andraikitra napetrak'Andriamanitra taminy. Ary misy asa apetrak'Andriamanitra amintsika zay mino an'i Kristy, mino an'Andriamanitra amin'ny alalan'i Kristy. Ary zany andraikitra sy antso masina napetrak'Andriamanitra zany, rehefa Andriamanitra no miasa amin'ny fitrasana, amin'ny fanatanterahana, dia tsy andrakanjana ny an'Andriamanitra ry havana, tsy kitotony an'Andriamanitra, tsy manao fifanjanana ny an'Andriamanitra, tsy nanilika andraikitra Andriamanitra. Izany ny tena toetra toe-panahy araka an'Andriamanitra, tia ny anaran'ny fiangonana. Raha maniraka anao Andriamanitra ry havana, tsy maniraka anao fotsiny hitory, ka ianao tsy fitaovana fotsiny hoe mpitory tahaka ny haut-parleur amin'teny, fa ianao mihitsy no vonjen'Andriamanitra ho fanaka mendrika ny voninahitr'Andriamanitra, ho vavolombelony amin'ny teny, amin'ny asa, hatramin'ny aina eto amin'ity izao tontolo izao ity. Ovay ary havana zay tokony ovaina e, itsio zay tokony itsina e, kapao zay tokony ho kapaina, aoreny zay tokony aorona mba hipartahany fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity izao tontolo izao ity. Ho voninahitry ny anarany, ho voninahitry ny anarany. Tandremiko ry havana fa izany Jesosy Kristy izay efa nomeny antsika zany no manana ny fahefana feno ahatonga antsika olon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny finoana azy, mbola manao fitarainanao antsika ary manana ny fanafody tsara indrindra, ho famonjehny, ho fampiavanana, dia ny famelan-keloka tamin'ny alalan'i Kristy zay vitany teo amin'ny hazo fijaliana, fampiavanana ny tany sy ny lanitra, fampiavanana ny atsimo sy ny avaratra, fampiavanana ny olona rehetra. Izany no ambaran'ny hazo fijaliany Kristy, ka Kristy amin'izao tontolo izao, ary izao tontolo izao any Kristy. Ary isika fiangonana dia ahitaona ny hafa ho ao amin'Andriamanitra, ho voninahitry ny anarany. Amen. Vavaka isika ry havana. Andriamanitra rainay tsara indrindro, mahefa ny zavatra rehetra ianao amin'ny alalan'i Kristy ho anay. Nafoy azy tamin'izany hazo fijaliana izany ny manam-pahaizana sy ny manam-pahefana. Nafoy azy tamin'izany hazo fijaliana izany zay rehetra namany, na dia ny akaiky azy indrindra aza, koa ny hazo fijaliana no hazo ny fampiavanana ny tany sy ny lanitra, fampiavanana ny olombelona rehetra, zay hitany Isaia mpaminany efa arivo taona lasa mahery zay. Koa mitenena tompo malalo, mamonje zany anay malagasy amin'ny alalany zany hazo fijaliana zany ianao, ary ampiorenana fampiavanana araka ny Kristy marina eto amin'ity Madagasikara ity, mba ho mpitondra fivavahana, mba ho diakonina, mba ho mpitandrina, mba ho kristianina, olo ny fampiavanana, olo ny fiavanana ny kristianina, satria ny tsimo, ny avaratra, ny ambony, ny ambany, akambanao, aoronao amin'ny toerana anankiray ho tonga ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, rava ny hevitry ny fisarahana rehetra, ary tonga voninahitr'Andriamanitra ny fiombonana amin'izany. Tompo malalo, sitrano ny marary amin'ny toerana misy azy. Tompo malalo, ampaherezo ny tanana amin'ny ravoravy, ny loalika malemy amin'izao fotoana izao any amin'ny toerana misy azy, ny mety mamoy fono ny toejavatra samyny hafa, fa na masonao fantatro fafaka mamaly sy miasa amin'ny fomba anao Andriamanitra ianao, ho famelana ny fahadisoan'izay rehetra mahatsiaro tena fa diso amin'izao fotoana izao.